Tonga eto aho zao. Tsy ny toerana maha président ny république io mamay ahy. Fa ahoana no tonga ny any am-paosinao mba mibontsimbontsina kokoa. Tiako concréter ny fanamafisana ny fanapahan-kevitra hoe mirotsaka amin'ny antoko mpanohitra. Misy misy fanapahan-kevitra tsy maintsy raisiko aloha satria fantatro tsara ny zavatra mahazo ny vahoakan'Antananarivo. Antananarivo koa nefa ny tena vavahadin'i Madagasikara. Satria malahelo loatra mahita an'ilay vahoaka. Sady tezitra aho hoe aiza ve rangahy dia tsisy rano eto Antananarivo. Mahita an'ireny anareo ireny dia ho rariny hoe oviana nareo indray mandeha nahita hoe tsisy rano teto alohan'ny 2009 nankany. Izany rano izany no tena fiainana izany indrindra fa ianao mametraka fanontaniana io. N'inon'inona mba nasoavako an'ity firenena ity n'inon'inona efa mi-promettre izany aho tany Afrika Atsimo ho ataoko. Tsy matahotra mihitsy ary haiko io ary tena fantatro io fa mbola misy zavatra hafa koa nefa tsy maintsy jerevana daholo izany. Io nge izay no tena mahavoa eto e. Misy ny sasany tsy vonona akory e. Ny tonga ho azy tao amin'ny toerana dia ao amin'ny sabadidaka. Za tsy manao zavatra mihitsy raha tsy efa maty raha tsy efa maty paika daholo ny zavatra atao rehetra rehetra. Président, zany hoe tsy hanolotra olon-kafa zany nareo eo amin'ny toeran'ny mpanohitra amin'ny assemblée fa ianao ihany no hanao ben'ny tanàna sady Ah, tsy mbola misy zavatra tapaka ange eto mbola tsika mpanao gazety miresaka e. Mety ho any aho fa mety ary koa. Président ange zavatra polyvalent e.